Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Izao no voalazan'ny soratra masina ao amin'ny Tesalonianina 1:5-9 manao hoe: misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Misaora amin'ny zavatra rehetra, ahoana tokoa moa izany? Tadidio ary sainy tsara fa mbola nomen'Andriamanitra tombonandro ianao anio dia misaora azy. Raha mbola afaka misakafo ianao anio dia misaora azy. Raha mbola afaka mandeha ianao anio dia misaora azy. Raha mbola afaka matory ianao anio dia misaora azy. Eny, raha mbola afaka mifaly ianao dia mifalia, ary raha mbola afaka misaotra ianao dia misaora. Hatramin'ny zavatra bitika indrindra dia isaora an'Andriamanitra izany. Eny, fa na dia misy zavatsarotra manjoanao aza dia misaora azy. Mety mitaraina angamba ianao amin'ny zavatra manjoanao noho izay mahazo anao, saingy tsaroa fa any lavitra any. Dia mety misy olona mizaka fahoriana mafy sady be lavitra noho izay mahazo anao, koa dia misaora an'Andriamanitra mandrakariva. Andeha isika hiaraka iompom-peo am-panao salamo ka amerina mandrakariva izay voalaza ao amin'ny Salamo 3:1 hoe: misaora an' Jehovah ry fanahiko, ary aza misy adonoinao ny fitahiny rehetra. Amen. Miteny ny Baiboly hanisan'andro no fonaina, rasoao am-pofazamalaina, fatomotrany andro izao. Merci, car il a donné Jésus-Christ, son Fils. Merci d'un cœur reconnaissant. Merci au Seigneur 3 fois saint. Merci, car il a donné Jésus-Christ, son Fils. Maintenant, dit je suis fort, le pauvre dit je suis riche. Dieu a fait de grandes choses pour nous. Maintenant, le faible dit je suis fort, le pauvre dit je suis riche. Dieu a fait de grandes choses pour nous. Radio Mondiale Adventiste, la voix de l'espérance. Merci d'un cœur reconnaissant. Merci au Seigneur 3 fois saint. Merci, car il a donné Jésus-Christ, son Fils. Merci d'un cœur reconnaissant. Merci au Seigneur 3 fois saint. Merci, car il a donné Jésus-Christ, son Fils. Maintenant, le faible dit je suis fort, le pauvre dit je suis riche. Dieu a fait de grandes choses pour nous. Maintenant, le faible dit je suis fort,
fahasalamako. alio misoroka toy izay mitsabo. izay feonkira famantara izay no entinay miara hava sy manasanao anaraka ny dinidinika ara-pahasalamana no maniny feon'ny fanantenana na ny awr ho anao dia meno finaritra fiterahana herendoza ny tanjona ho an'ny vehivavy mitondra vohoka satria araka ny efanambara tamintsika dia misy hatrany ny zavatra mety hatahorana rehefa mitondra vohoka ny vehivavy be voka. Mazana mantsy tsy hampozina izany fahasarotana izany. Ny fiterahana ny zaza voalohany tena hatahorana na ho an'ny reny izany na ho an'ny zanany. Noho izany dia tokony hisafo eny amin'ny tobim-pahasalamana inefatra farafahakeliny mandritry ny fotoana hitondrany vohoka ny vehivavy ary makatoro hevitra amin'ireny olona voatokana ireny, izany hoe ny dokotera, ny mpitsabo-panampy na ny mpampivelona mba hisafidianana ny toerana hiterahana. Anoro hevitra anao izy ireny ny amin'izay tokony ataonao mandritry ny fitondranao vohoka ka mandra-piteraka ao. Averina amintsika indray fa maro ny loza voasoroka raha misafo eny amin'ny tobim-pahasalamana ny vehivavy be voka raha vao mahafantatra izany fa mitoejazy izy. Avy eo dia tadidio tsara fa tokony hisafo inefatra farafahakeliny izy mandra-piteraka ary tokony hojeren'ny dokotera izay ilay antony anatonany eny amin'ny tobim-pahasalamana izany misafo inefatra farafahakeliny mandray ny torohevitra rehetra ho an'ny vehivavy be voka ary rehefa tonga ny fotoana izay ahaterahanao dia ny dokotera dia afaka mijery sy manara-maso anao 12 ora ao aorian'ny terahana sy 2 volana sy tapany ao aorian'izany mba anarahana maso ny toe-pahasalamanao sy ny zaza izay nateraka ao. Aza matahotra izany na miaya manantona tobim-pahasalamana misafo inefatra farafahakeliny mandra-piteraka satria any no misy ny olona voahofana ary anome torohevitra ny reny ahafaha mitondra vohoka ampilaminana sy hiteraka zaza salama tsara. Ireo olona voahofana ireo dia afaka manaraka tsara ny fitombon'ny zaza izay ao am-bohoka rehefa misafo any ianao. Afaka manome fanafody ny reny be voka mba hiarovana azy amin'ny tazo raha ohatra ka ilaina izany. Ankoatr'izay rehefa misafo eny amin'ny tobim-pahasalamana ianao dia ireny olona voahofana ireny ny dokotera na ny mpampivelona na ny mpitsabo-panampy izy ireo no manao vaksiny fanefitry ny tetanosy ho an'ny vehivavy be voka mba hiarovana azy sy ny zanany amin'ny aretina tetanosy. Ankoatran'izay ihany koa dia manomana ny vehivavy be voka mba hiatrika ny fiterahana ny olona voahofana eny amin'ny tobim-pahasalamana ary manoro azy ireo ny fomba fampinonoana sy ny fomba fikarakarany tenany ary ny zaza izay ho aterany. Rehefa misafo eny amin'ny tobim-pahasalamana ianao dia manampy ny vehivavy be voka sy ny fianakaviany reny olona voahofany reny mba hifidy ny toerana izay hiterahany sy ny tokony ho alehany mba hisorohana ny loza tampoka eo am-piterahana na aorian'izany. Izany hoe torohevitra betsaka izany no azonao rehefa manantona tobim-pahasalamana ianao. Rehefa hita ny toe-pahasalamanao hoe mety dia fantany hoe ato izany ianao no tokony hiteraka. Na ihany koa hitany hoe mety hisy fahasarotana dia ampirisihiny ianao anantona ny hopitaly. Araka ny efa fantatsika ihany koa dia misy ireo aretina izay azo avy amin'ny firaisana ara-nofo. Kanefa raha sanatria mety voan'izany ilay vehivavy mitondra vohoka rehefa manantona eny amin'ny tobim-pahasalamana izy dia afaka manome torohevitra sy fitsabonany amin'izany ny dokotera ary manome torohevitra ny vehivavy be voka ihany koa izy ny amin'ny fomba hisorohana ny reny aretina azo avy amin'ny firaisana ara-nofo ireny. Tsy misy mahamenatra izany
fa tena tsara mihitsy aza ny fanatonana ny tobim-pahasalamana mba hisafo rehefa mitondra vohoka ianao vehivavy ary ampirisina hoe misafo inefatra farafakeliny mandritra ny fotoana hitondrana vohoka. Angamba samy malalitsika rehetra eto an-tanàna fa voatera-dava avy tsara e. Salama tsara izy sy ny zazakely. Maniry ny resaka amin'ireo reny sy vaoreny re izy e. Eny e, na ndray mpianakaviana koa aza dia ndeha ho raisitsika mitehaka mafy ary izy e. Misaotra ndrasazy Evelinina nanome ny fitenenana. Anisan'ireo olona nieritreritra mantsy taloha fa hoe mitovy ihany ny miteraka ao an-trano sy ny miteraka eny amin'ny tobim-pahasalamana ka dia nanapa-kevitra fa hiteraka ao an-trano. Mbola vao 3 volana monja nefa nikipoko tamin'izay dia efa nitranga ny fambaraloza sahady. Nahita izany rasazy Evelinina dia nitaona ao eny amin'ny tobim-pahasalamana raha tiako ny zaza ao ankiboko. Tsara karakara tokoa rehefa tonga teny, afaka ny ahiahy ho afa-jaza. Dia nandrisika hisafo inefatra farafahakeliny tao amin'ny CSB nandritra ny fitondrako vohoka. Tena hitako mihitsy ireo olona ny tombontsoa azo tamin'ny fisafoana dia nitohizako izany. Hitako mihitsy ny tombontsoa satria tsaroko tsara ny nanomezany apilo feraferovana amin'ny fahaverezan-dra. Teo koa ny nanomezana ody tazo moka mba tsy ho tratry ny tazo mahery izay tena mety hahafatiny reny sy ny zaza mihitsy ary tsy vitan'izany fa teo ihany koa ny vaksiny ferovana amin'ny tetanosy. Tena feno ny fikarakarana ny vehivavy bevoka rehefa misafo inefatra izy e. Ary tena nampilamina ny saiko hiatrika amin'ny fiterahana mihitsy izany. Dia manararoatra eto mba miteny amintsika vehivavy bevoka rehetra hoe mandehana misafo eny amin'ny tobim-pahasalamana fa ho tsara fandraisana ianao sady ahazo ireo fanafody ferovana ny reny sy ny zaza. Dia mba mampirisika antsika ray ihany koa izany izao hoe ampirisio ireny vadinareo mba hisafo e dia ho azo antoka tanteraka ny fahasalamana sy ny zaza ao am-boka. Tsara le misafo fa ao araka ve ny vidim-panafody amin'izany e. Anga zany misy vola aloha e. Ay, maimaimpona avokoa izany ene no ampirisioko antsika rehetra e. Tombontsoa be tokoa no azo amin'ny fisafoana eny amin'ny tobim-pahasalamana koa dia mampirisika manentana anao reny bevoka na mitondra vohoka izahay anatona tobim-pahasalamana. Hisafo inefatra farafahakeliny mandritra ny fotoana hitondrana vohoka mba ampienana sy hisoroana ny loza mety hitranga na ny fahafatesan'ny reny sy ny zaza sanatria. Hatreto ihany koa izany ny fiarahantsika. Aleo misoroka toy izay mitsabo e. Dia mahasotoa ary ianao manantona tobim-pahasalamana rehefa hisafo na manao fanjaniaina samma no nanolotra ny fandaharana ara-pahasalamana ho anao teto androany. Samotain'Andriamanitra ny zasy ianao. Radio AWR lay feo mitondra fanantenana isan'andro ho anao. AWR zay lay onjany fanantenana.
izay tarina fofasambatra eny mpanomponao izay mandresitoanao ianao pitarika tena mahay zay mijery ny lalanay indre tovonokanara kanao zahay anio ampitsoratry zay raha misy ondry zay maniry nasy fandemanimbaridy ampio ny tompo malala satry andra pakireo bibity omba tantano fazafo ifefady solalana kambatoro raha misy ondry zay maniry nasy fandemanimbaridy ampio ny tompo malala satry andra pakireo bibity omba tantano fazafo ifefady solalana kambatoro AWR manolotra ho anao feon'ny fono tena dia mbola faly miaramanao indray tafahoana amin'ity fandarina manokana izay afahantsika mandray lesona ara-panahy ity ndo hevitrandroany dia ny hoe rehefa tena mino ndia araka anondrika ny lohantsika hivavaka isika. ry masina tsara indrindra ny an-danitro misaotra satria nomena tompontsoa manokan'izay hianatra ny teninao amin'izao fotoana izao. mionay ny lesona sarobidy ny modely mba ahafahanay manakaiky anao amin'ny fotoana rehetra. atreo manokana ny tokantrano amin'ny tenio ity ka ny tokantrano tsaray avy any dia honenanao ary fenonao ny voninahitrao amin'ny fahafinoana aminaran'i Jesosy. Amen. Rehefa tena mino. Ny tantaran'ilay vehivavy Kananita no hoarahantsika amin'ny teny ity. Ny Mateo 10:12 no mitantara sy manambara izany tantara sarobidy izany. Vehivavy Kananita nanantona an' Jesosy. Vehivavy jentilisa hafa firenena zany hoe tsy jiosy kanefa na eno ny nataon' Jesosy sy ny fitsaboana nataony dia resy lahatra ny tady azy. Raha ny marina tokoa mantsy voalazan'io Mateo 10:12 dia tsy tokony hiasa amin'ny faritra jentilisa ny Jesosy, fa no ny fanenjean'ireo mpitarika jiosy azy tamin'ny fandaharam-potoana ny amono azy sy ny afany miala sasatra kely dia nakany amin'ny faritry Sidona misy an'ilay vehivavy Kananita Jesosy. Ny marika 7:20 dia nananolana goavana ty vehivavy ity. Misy ny anjadiny demoniaka ny zanany izay olana tsy voavaha ary olana tsy tampanafana naizanaiza, tsy tahaka ny aretina maro samihafa izay mety makany amin'ny mpitsabo na amin'ny toeram-pivarotam-panafody. Kanefa dia olana tsy matafandromandry ihany koa satria amin'ny fotoana izay ietsehany izany aretina izany dia fadiranovana ny rehetra. Olana tsy voavaha ny dokotera mahazatra. Indro Jesosy ihany mba fanantenany ary ny angaviny amonjy azy amin'ny toejavatra ny tranga izao. Ny 7:20 amin'ny Mateo 10:10 tapany voalohany na dia fa difitry ny olana aza ilay vehivavy, na dia fa nilomano tao anatiny antsoina hoe faky vina lalina azy izy. 7:20 dia milaza amintsika hoe tsy namaly tena akory Jesosy, tsy na ho endrika ny raika akory amin'izany fiantsoana sy fangatahana izany,
tsy nanoilatsofina korona dia minitra vitsy ny amin'ity fangatany ty vehivavy fahadiranovana ity. Tsy vitany hoe nanao izany fihetsika izany Jesosy, fa raha manohy ny vaky tenyntsika amin'ny Mateo 10:24 dia valy teny hafahafa no nasetriny Jesosy an'ity vehivavy efa reraky ny olana sy ny fahoriana ity. Mateo 10:24 dia zao ny fanambaran'i Jesosy: tsy ny rainao afa-tsy amin'ny ondro very amin'ny taranak'Israely. Raha tsy ivana mantsy ny tantara dia misy ny jiosy sy ny jentilisa. Ireo jiosy no everina ho taranaky ny Israely, ary ireo no tinjosam-bary eto ny hoe ry vehivavy tsaroa fa am'ireto jiosy no ny rana afa-tsy amin'ny jentilisa. Jentilisa mantsy lay renim-pianakaviana. Vehivavy tojo olana, vehivavy tsy tafandromandry ny amin'ny zavatra mitranga amin'ny zanany vavy. Rehefa nanantona ny mpamonjy izay any mba fanantenany, any mba azony mahazo vahaolana sy valiny mahafapo, lay hany mpitsabo afaka hanasitrana ny rofy amin'ny avoakany demoniaka, faritra izay tsy falainy akory kanefa dia nanantona an' Jesosy izy ahazo mpamonjena. Fotoana anankiray izay efa netreretany hoe androany zany dia ho voavaha tanteraka ny olana. Indrisy valy teny hafahafa dia ny hoe tsy ny raina ho aminareo fa amin'ny taranak'Israely. Azo antoka fa raha isika ny tamin'ny toeran'ilay vehivavy, raha isika no tao anatiny fotoana nanantonana an' Jesosy dia tao anatin'ny fakiviana lalina isika. Na izany aiza nefa dia niezaka ihan'ilay vehivavy anandratra antso to felana nenina, to antso vonjy farany manoloana ty fahoriana menjady aminy ity. Mateo 10:20 dia zao ny ambarana: dia nanantona ilay vehivavy dia niankohoka teo anatrehany ka nanao hoe tompo vonjeo aho. Ripeny malala, fihetsika matehidera no nasehon'ilay vehivavy. Na eo aza ny teny hafahafa, tsy tenitsika hoe teny mahery fa teny hafahafa ny anjady taminy, ny hoe raha vehivavy tsy ho anao nge natongavako aty fa amin'ny olo-kafa e, dia nanantona amin'ny mpinoana ilay vehivavy ary dia niangavy tompo vonjeo aho. Nanaitra an' Jesosy izany fanambarana izany. To nanona ny fony mpamonjy ny fihetsika ty renim-pianakaviana, azo antoka fa diboky ny ranomaso ny fiainana, diboky ny ranomaso ny masony, tompo vonjeo aho. Fiteny fanambarana maneho fa tsy manaka lahataintso. Antso alanenina farany, antso maneho fa difitry ny adi-piainana lalina ty renim-pianakaviana ity. Antso maneho fa tompo ianao ihany sisa re mba avitra eo amin'ny fiainako. Vonjeo aho. Tsy ny teny ilay vehivavy hoe vonjeo ny zanako, fa izy mihitsy nangataka famonjena amin'ny mpamonjy mba ahafahany mamaty olana ity. Ny Mateo 10:20 dia valiteny mavesatra no nasetrin' Jesosy izany renim-pianakaviana izany. Mateo 10:20 dia milaza izy hoe tsy mety raha ny mofonjaza ka manipy azy ho any amboakely, manipy azy any amin'ny amboakely. Mba alevo sary an-tsaina angeny mety endriky ilay ray matory rehefa naheno izany fanambaran'i Jesosy izany. Tsy mety raha ny mofonjaza atsipy ho any amin'ny amboakely. To mavesatra izany, to maneho indrindra ny hoe tompo ao, tsy hitanao ve ny alaheloko, tsy hitanao ve ny fahoriako, no dia valy teny mavesatra tahaka izany no asetrinao aho. Ny zavatra mahafinaritra amin'ny 9:17
amin'ny Matio 10 ihany dia izao no nasetry n'ilay vehivavy izany valiteny mavesatra izany. Mateziko fa dia 10:7 dia ny hoe fahora vehivavy marina zany tompoko. Mafinaritra ilay fihetsika ilay vehivavy. Ambony dia ny hoe tsy natao anao nge ny famonjeny. Faharoa dia ny hoe noarina tamin'ny ireo heverina fa zavatra akoatra n'olombelona ilay vehivavy. Kanefa tsy nankivy azy. Tsy nampinoina ny finoany zany. Tsy nampionsina ny fatrany finoana tao anatiny zany. Fa zavatra mahafinaritra dia izao. Ny 7 tapany voalohany dia ho Jesosy taminy hoe raha vehivavy lehibe ny finoanao. Ary ny tapany faharoa dia milaza mihitsy izy hoe tonga avy aminao araka izay erinao. Ary tamin'izany ora izany indrindra dia sitrana ny zanany vavy. Faharetana, finoana, ary indrindraindrindra ny hoe fatra ny finoana matanjaka tsy ho vongozongozona dia toyna ny fon'Andriamanitra. Zao no antso amin'ny Jaona 7:7. Jaona 7:7 dia ny hoe izay minoa dia isy onondrano velona miboboka avy ao an-kibony araky ny voalaza ny soratra masina. Rehefa mino sika, rehefa tena mino sika dia amaly anao zay mahasoa atsika Andriamanitra ka hiteny hoe tonga avy aminao araka izay rinao. Tian'Andriamanitra koa anao izay mihaino ny afatra androany mba hanana izany tena finoana izany. Ary hiteny aminao izy ny hoe ry mpiaino tonga avy aminao araka izay rinao. Dia araka hivavaka isika. Sotra tompony ny tompontsoa menao anay androany. Tianay ho tononona amin'reto mpiaino reto ny hoe tonga avy aminao araky ny finoanao. Meo anay ny finoana, meo anay ny faharetana, ary meo anay ny tombontsoany amin'ny valim-bavaka rehetra. Amin'ny tian'io ty sy amin'ny fotoana rehetra iainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny mpiara-mianatra aminareo ny pastora Andrianjafy Ramamy Sylvestre indray mametraka ny veloma finaritra ho antsika rehetra. Ny finoako na kely toy ny voatsinapy de mafindra tendrombohitra izay de ampy kaninona manakana eo anolona matoky ao mino ao Jesosy tsy mandao etoeo amin'ny mihahihay aza manay ny zanany asantanany adidiny kaninona manakana eo anolona matoky ao mino ao Jesosy mandao. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'ny ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. Ny tanany iray de mitsotra mba hamonjy foana aoka handray de mivava manana finoana ny teniny mitondra aina vaovao
izatsizay omandrakizay tikofa AWR zay lay monjany fanantenana mahazo fahendrena mahazo fahalalana fianarana sy fanabazana androtany ty tanindrazana fahaizana sy fahendrena olovany ty firenena darena zaro tsy maharitra fa tsara manatsy ary lavitra ny fianarana re azatsanina fa manomanana olombanina karavona mandrakariva no iantranona totokatranonao piaino sy mpanaraka zao fandarana fanabeazana zao ary anolorana vanao ihany koa ny fiarabana ka ny araba zay atolotranao an'io dia ataonay tony masoandro be lova taona ka anendika nisambaravarana miaraba tompoko lahy miaraba tompoko vavy miaraba namanarila ia de amin'ny endrika falifaly sy foravoravo tokoa no ionana aminao piaino ary anamafisana ny arahaba efa natolotry namana joelanto ary misa teo ny faniriana impanatontosy ny fandarana fanabeazana dia ny ampitomboinao piaino ny fahalalanao sy ny aretanao amin'ny fiarahana aminay satria dia misy loha hevitra vaovao sy mahasoa mandrakariva no manina atolotra anao eto amin'ny fandaharana dia miarahabanao ihany koa namana joelanto ary misa mialohan'ny anaovana ny fintina ny fandarana izay noresana teo aloha dia andeha aloha hivavaka isika iara-vavaka ary isika rainay tsara sy masonindrindra izay ny an-danitro misaotranao izahay fa mbola nitahinao sy narovanao ka mbola afaka manao zao fandarana izao misaotranao ihany koa ny ambola niarovanao ireo mpanaraka sy piaino izao fandarana izao koa tahino ray aman-dreny izay miaino anay ankehitriny ka ampio izy mba andraisan'ny torohevitra ho amin'ny fanabeazana ny zanany ireo zanany ihany koa mba ome fahendrena ka haizany mankatony ray aman-dreniny amin'ny fanabeazana izay omena azy ireo dia ho fianakaviana ifankaty ifanaja ary ifampatoky ane ireo fianakaviana ireo miaino ny vavakaira malalo fa tononona noho ny amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany amen ia ankasitrany ianao namana joelanto ary misany amin'ny vavaka izay natolotra teo fa andeha aloha ho fitinina ny fandarana izay noresantsika tany aloha mbola niompana tamin'ilay loha hevitra mikasika ny hoe maha izay sy ny fahatokisantena mitondra fahatsaram-piainana ny noresantsika tany aloha nanolotra ihany koa isika ireo vahaolana roa farany ka raha iverenana kely ny mikasika an'izany dia izao ny fanalavirana sy ny fanesorana ao an-tsaina ny mametraka fisalasalana io lay hoe saode tsaronao tsara angamizay miteraka poizina mamono ny tenanao sy mamono ny manodidina anao io saode io satria indraindray le fisalasalana tsy mitombona akory ka miteraka tsy fampatokisana eo amin'ny fifandraisan'ny olondroa dia eo koa ny fanesorana ao an-tsaina ilay fieritreretana izay mety ataon'ny olona lay hoe io ve zao tsy izao ndray
io ve zao tsy hanondrana indray, io ve de ho vitan'io io ve de ho ain'io, fantatra nefa mifosana reo sy ny sisa sy ny sisa. Nefa ilay olona tsy manao an'ilay zavatra aiainao sy eritreretinao akory, ayatsy mitombona. Ka raha te-hanana fatokisany tena zany ny olona iray dia esorina ao an-tsaina avokoa ireo rehetra ireo. Zay ny vahaolana fahatelo no resantsika tamin'ny fandarana teo aloha. Ny vahaolana fahaefatra farany kosa dia ny hoe manaova izay mety, faire mieux. Zay no ilazana azy amin'ny teny frantsay, zany hoe manaova zavatra izay tsy hiteraka fanamariana ratsy ho anao mihitsy. Dia eo ihany koa ny fiainana mihitsy, ilay fiainana telo miteraka hasambarana sy firindram-piainana eo amin'ny fifandraisan'olon-droa. Dia tsy inona izany fa ilay fitiavana, ilay fampatokisana ary indrindra ilay fahamarinana. Raha ireo ny tanteraka ao dia miaina milamina ianao ary hanana ny fahatokisantena ianao amin'izay fotoana izay. Dia izay raha fitinina ny fandarana natao tany aloha, fa inona kosa indray ary no atolotritsika ho an'ny mpiainana manady Joel Lantoarimisa. Lohevitra izay lazaiko hoe tsy mifanalavitra loatra mikasika ilay mahazay sy mifahatokisantena no resantsika an'io. Satria nahoana? Satria mitana anjara toerana lehibe loatra eo amin'ny fiainan'ny olona ny fananana n'io mahazay sy mifahatokisantena io, ary tsy eo amin'ny fiaim-piainan'ny olona ihany fa eo amin'ny fiaim-piainam-pirenena, eo amin'ny fiainam-pirenena mihitsy aza dia mitana anjara toerana lehibe ireo lafin-javatra roa lazaintsika ireo. Io fahatokisantena io mantsy namana rila dia misy fotoana fiandohana izy io indraindray, dia miandohany amin'ny fanalan'ny zatovo fanadinana. Satria betsaka ny tsy mahalala ny atao rehefa eo anatrehan'izay fanalana fanadinana izay, na lay atao hoe manao mémoire reny zany na manarila, na le hoe manao soutenance. Ka mahatonga n'ilay tanora na zatovo ny teny hoe ahoana marina moa zany ny atao fa matahotra, mangofotra sy ny sisa sy ny sisa, ary de tena tsy mahavita zavatra mihitsy satria manoloana an'ireo mpanadina de mangofotra, tsy malala zay tokony atao. De eo zany no ahitana fa tsy ny fahaizana amampahalalana akory no tsy ampy amin'ireo zatovo na tanora ireo, fa ny tsy fahatokisantena mibetsaka satria mangofotra. Ka noho izany avy hatrany dia vahaolana zany no mentsika azy eto amin'ny fandarana. Ho anao tanora zany, raha tianao ny ampiseho amin'ireo mpanadina anao fa manana fahatokisantena ianao dia voalohany indrindra sahi mibanjina ilay mpanadina anao izay eo anoloanao, jereo izy ary jereo ao anaty masony fa aoka ianao tsy ondrikondrika na iodikodina mitoditodika zany mijerijery manodidina ny trano. Manaraka izany dia mitenena mafy sady miadana no mazava tsara, satria ampita fahalalana ianao eo io, ianao zatovo io zany dia ampita fahalalana ho an'ireo mpanadina sy ireo mpanatrika. Dia ataovy ao an-tsainao hoe androany vao tena ahita ny fahaizako sy ahazo fahalalana ary aheno fahalalana vaovao reto mpanadina sy reto mpanatrika reto. Rehefa eo ampanaovana ilay famelabelarana zany ianao dia zay ny tokony ataonao masaka anaitseonao any. Dia porofonao amin'ireo mpanadina anao fa fikaroana vaovao sy fanady adiana vaovao tsy mbola nisy mpanana mihitsy io nataonao io. Ka rehefa vitanao ny miteny miadana, mibanjina tsara ny mpanadina ary afaka maneho amin'ireo mpanadina ireo fa fikaroana vaovao entinao io, dia misokatra ho azy ny sainao de mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Fa zao indray kosa, raha toy indray zany ao anatin'ny efitra fanadinana ianao ka mpanadina natao ho an'ny olona rehetra na ho an'ny ankizy rehetra ny eo dia sahia miatrika ka lazao fa vitanao io fanadinana io. Izany hoe vorio ao anatinao ny hery rehetra ahafahanao miatrika an'ilay fanadinana.
fa raha tsy izany a dia angovotra ianao ka tsy hahita izay ho soratana mandra-patapitry ny ora hiatrehana ilay fanadinana. Ny zavatra tiana tenenina ihany koa namana lehilahy dia izao: manomboka any amin'ny fahazazana no tokony efa hipetraka zany a ilay fatokisantena izay miankina amin'ny fanabeazana izay omeny ray aman-dreny. Saingy ny mampalahelo a dia ilay fomba fitaizan'ny ray aman-dreny no toa sadasada manatsoratra olo ny fitenenana. Ataoko hoe fomba fitaizana satria raha fanabeazana manko no teneniko izay ataon'ny ray aman-dreny a dia mametraka ilay fatokisantena ilay izy, fa tsy zany fa fitaizana no mamaika ny ray aman-dreny a fa tsy fanabeazana. Ilay fitaizana izay hahazoana diploma fotsiny izay efa nilazaintsika tany amin'ny fandarana tany aloha, fa tsy ratsy akory le izy, fa tsara raha arahana fanabeazana izany fitaizana izany mba hanana n'ilay zaza fatokisantena rehefa nirina. Ny akamaroan'ny fitaizana mantsy namana lehilahy dia arahana fanampepoana, arahana fanambaniana, ary indraindray a tena manapotika sy manimba tanteraka ilay maizay a sy ny fatokisantena n'ilay zaza le izy. Hany ka mampalahelo ilay zaza rehefa miatrika zavatsarotra toy ny fanadinana, satria hita taratra ilay tsy fananana n'ilay tanora azon-damosina vokatra ilay tsy fananana ny fatokisantena, satria manao ny tsy fanao izay misy koa ny vokatra hazo rehefa tsy manana ny fatokisantena ny olona iray. Ka eto dia tsy mitsahatra isika eto amin'ny fandarana ny milaza hoe miainga ao tokantrano io fananana ny fatokisantena sy ny maizay io, ary azo avy amin'ny voalohany indrindra efa naverimberitsika foana, mbola averina ihany hoe miainga avy amin'ny fiaraha-misakafo izay misy fifanankalozan-kevitra eo am-pisakafoanana. Eo ihany koa ny fotoana iarahana miala voly mba hifanankekezana bo, ary misy fotoana ihany koa iarahana mivavaka mba ahaizana mifamela heloka. Dia mbola averitsika eto indray fa rehefa tanteraka ireo voalaza teo ireo namana lehilahy dia mitoetra ho azy ilay fifanankekezana bo izay azo avy amin'ilay atao hoe roso fitiavana izay tena zava-dehibe tokoa ny anatanterahany ray aman-dreny izany. Ya, tadidiko eto namana joelanto ary misa fa niresaka sika tamin'ny fandarana tany aloha arak'ilay fanadiadinana tao fa ny 5 isanjato ny zatovavy ary ny 5 isanjato ny zatovolahy no tsy manana ilay fatokisantena. Inona marina moa zany ny tianao ny lazaina tamin'iny fanadiadina iny namana joelanto ary misa? Ya, misaotranao ny amin'ny fampatsihivana. Ny tena ambara zany tamin'ilay hoe 5 isanjato ny tanora vehivavy ary 5 isanjato ny tanora lehilahy no tsy manana fatokisantena dia izao: ny vehivavy zany a no betsaka tsy mahatoko tena aloha voalohany indrindra noho ny lehilahy. Dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe fa maninona ary no tanora vehivavy no betsaka tsy mahatoko tena kokoa noho ny tanora lehilahy? Ny antony a satria raha ny tena marina eo amin'ny lafin'ny fanabeazan'io ihany no tiana resahana, ny zavatra hita sy tsapa dia ny zazavavy no mora matotra kokoa noho ny lehilahy, ary miprofon'izany a dia eo amin'ilay vanim-potoanany mahatolan-tseto. Ka ny zatovavy zany dia manomboka eo amin'ny faraka 10 taona no manomboka miditra eo amin'ny mahatolan-tseto, izany hoe manomboka ary fomba ny taova rehetra ao aminy izay atao hoe taova efa tonga lafatra daholo ka afaka iaina sahady amin'ny fotoanany fahatanyrana, na koa tsorina hoe efa afaka niteraka na iaina mahareny sahady ny zatovavy manomboka amin'ny faraka 10 taonany. Fa ny zazalahy na ny zatovolahy kosa dia eo amin'ny 17 taona na 14 taona na 15 taona zany raha tara no miditra amin'izay lafin-javatra eo amin'ny fahamotiny zany. Hitantsika amin'izany fa misy elanelany eo amin'ny 2 na 3 na 4 taona eo zany izay fahamotiny zany. Dia hita zany fa taratara kokoa ny zatovolahy vao tafiditra ao amin'ny
fahamatorana raha oarina amin'ny zatovavy. Dia izay koa no antony nitenenantsika tany amin'ny fandarana tany aloha hoe ny lehilahy no tokony zokony kokoa mihoatra ny vehivavy rehefa nambady. Izany hoe rehefa tonga zany eo anivon'ny tokantrano izy roa dia tsy misy elanelana be intsony ny fahamatorana zany. Le vehivavy zany somary zandriny nefa matomatotra kokoa de le zazalahy no zokony nefa tsy de mato de mifameno somary mifanakaika ny fahamatorana. De io lafiny zavatra io zany dia azo ao marinina fa matetika ny zatovavy no mitana ny laharana voalohany na major rehefa ny ampianarana izy satria zay le hita hoe matomatotra kokoa. Ka hita taratra am'izany zany fanana amin'ny vehivavy fahamatorana raha ohatra ka io izy no mahazo fanabeazana tsara dia tonga ho azy any amin'ny fahatokisantena ary de tena lasa lavitra mihitsy. Izay ny mahitana hoe tsy ampy ny fahatokisantena eo amin'ny vehivavy de ilaina zany le manosika azy am'izay fanabeazan'izay. Dia io la efa nolazaintsika teto amin'ny fandarana tany aloha ihany koa namana lehilahy hoe ny fanabeazana dia miatomboka any amin'ny 7 taonany zaza ka hatrany amin'ny 12 taonany ary azo toizana hatrany amin'ny 17 taonany satria any vao tapotra ny fivoaran'ny atodohan'ny olombelona. Ka azo amboary zany hoe efa matotra ny olona rehefa eo amin'ny 17 taona, efa azo fampiresahana tsara, efa azo ametrahana fampitokisana lay olona. Dia tiana zany mamerina izany mba ho fantatry ny ray aman-dreny rehetra izay maheno antsika. Ya, dia ankasitrany ianao namana joelantormisa ny amin'izay resadresaka sy fanazavana izay natolotra ao ny mpiaino izay mahakasika ny fatokisantena ihany moa zany no tena ny resantsika. Tapitra ny fotoana hafantsika miaraka aloha atao anatin'izao fandaran'izao androany dia maniry izay sy ny namana joelantormisa mba tsy handalo fotsiny eo amin'ny sofinao izay mandre izany resadresaka izany ny resaka rehetra izay nyresahana teto fa kosa hitondra vokatsoa indrindraindrindra ho anao ray aman-dreny tsy ambanin'izany ihany koa ianao zanaka mirary soa ary mametraka amin'ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra namanao joelantormisa sy rila. Veloma tompoko. AWR téléphone 034 06 797 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany. Iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Faly miarabantsika rehetra indray tonga eto amin'ity fotoana fiarah-mianatra ny ten'Andriamanitra ity. Mialoha ny idirantsika amin'izany dia manasanao hanondrika ny lohanao hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainaybe fitiavana sy tsara indrindra izay any an-danitra, tsy mitsahatra misaotra anao izay noho ny fitiavanao sy ny famondram-po izay asehonao aminay. Ankehitriny dia mbola manana tombontsoa manokana indray izay afaka hiara-hianatra ny teninao. Ampangino ny feo hafa rehetra mba tsy soreny afa-tsy ny feonao irery ihany ary ny fanahinao no anazava ny sainay hanampy anay mba azonay mahatakatra ny lesona izay tianao menanay indray androany. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatanay izany vavaka izany. Amen. Mamela heloka sy manadino hoe izany indray no irahantsika mianatra androany. Mialoha ny idirantsika amin'izany fianarana izany nefa dia andeha averintsika aloha ny tsenjery. Ary ankehitriny aza malahelo na tezitra amin'ny tenanareo no nivarotanareo aho aty, fa hamonjy aina no nampandehanan'Andriamanitra ahy ialohanareo aty. Genesisy 5:7 ny 5. Miresaka famelan-keloka ny lesona izay irahantsika mianatra amin'izao fotoana izao. Toy izao no namaritana ny antsoina hoe famelan-keloka. Ny famelan-keloka
dia fanekena hamoinjo anao otroposy anameloka ary amalifaty ny olona na vondron'olona nanao ny tsirariny tamin'ny tena. Mpitsabo ny olana ara-psikolojika ny fianakaviana ny dokotera Marlin Armour. Ny asa teo amin'ireo sisa velona tao aorian'ny fampahorinana Zinjiosy tamin'ny ady lehibe faharoa izy. Anisan'ny zavatra nataony tamin'izany dia mba ahalalany izay nataon'ireo sisa velona, izany hoe ireo jios sisa velona tsy matin'ny nazi zany, sy atakarany izay nanjo azy ireo. Izao no nisoratan'ity dokotera manam-pahaizana anankiray ity. Ny famelan-keloka dia ataon'ilay niara-pahavoazana ny sitrapo fa tsy zavatra mitranga ho azy tsy akory. Ny hoe mamela heloka zany dia tsy midika fa tsisy vokany ny tsirariny izay natao. Tsy midika ho famelana ilay nanao herisetra ihany koa zany anoy ny toetra ratsiny. Ny famelan-keloka kosa zany dia midika fa avelantsika ao an'Andriamanitra ny fahatezerana sy ny fahamaliana. Ratsy zany dia ho ratsy kokoa no izay efa nataon'ilay olona tamintsika ny ho ateraky ny fahatezerana sy ny fangidiana ary ny otropo sy ny fankahalana. Izao ny fanontaniana mipetraka. Inona moa no entin'ny famelana ny heloky ny hafa ho antsika? Azoko atao ihany koa hoe nahoana isika no mila na tokony amela ny heloky ny hafa. Neo vakitsika izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra ao Mateo 7:20, ny 9:1-20 ka hatramin'ny 9:5-30. Dia nanatona Petera ka nanao taminy hoe, Tompoko, impiry moa no anontany rahalahiko amiko ka avelako izy? Hatramin'ny 7 va? Fa hoy Jesosy taminy, tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny 7, fa hatramin'ny 7:70. Koa amin'izany ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpanjaka anankiray izay te hidinika amin'ny mpanompony ny amin'ny volany. Ary raha vao nidinika izy dia nisy anankiray nentina teo aminy izay nitrosa talenta iray alina. Ary satria tsy nanan-kaloha izy dia nasain'ny tompony amidy izy sy ny vady aman-janany mba mifanana ny rehetra ndoavana ny trosa. Dia niankohoka teo anatrehan'ilay mpanompo ka nanao hoe, Tompoko, omeo andro aho fa haloko ny anao rehetra. Ary ny tompon'izany mpanompo izany dia honena azy ka nandefa azy sady namoy ny trosa taminy. Nefa no nivoaka izany mpanompo izany dia nahita mpanompo namany anankiray izay nitrosa denari 100 taminy, dia nosamboriny izy ka nitrahony sady nataony hoe, aloavo izay trosako aminao. Fa niankohoka ilay mpanompo namany ka nifona taminy nanao hoe, omeo andro aho fa haloko ny anao. Nefa tsy nety izy fa lasa nampanao azy tao an-tranomaizina mandra-pandon'ny trosa. Ary no nitan'ireo mpanompo namany izay efa natao dia nalaelo indrindra izy ka nandeha nanambara tsara tamin'ny tompony izany rehetra natao izany. Dia nampanalay ny tompony raha lehilahy ka noteneniny hoe, ry mpanompo ratsy fanahy, efa nafoko ilay trosa rehetra taminao satria nifona tamiko ianao. Moa tsy tokony mba ho namindra fo tamin'ny mpanompo namanao koa va ianao tahaka ny namindrako fo taminao? Dia tezitra ny tompony ka nanolotra azy ho amin'ny mpampijaly mandra-pandony ny trosa rehetra. Ary tahaka izany koa no ataony raiko izay any an-danitra aminareo raha tsy samy mamela ny rahalahinareo amin'ny fonareo avy ianareo. Hitantsika arak'izany vakiteny izany ry havana fa ilaintsika ny mamela heloka. Ny tsy famelantsika ny heloky ny hafa dia vao maika mampitombo ny olana izay mahazo antsika. Inary ny tsembaratelo mba aizantsika sy azaontsika mamela ny heloky ny hafa. Ny tsembaratelo dia tsy misy afa-tsy ny fahatakarantsika ny namelan'i Kristy ny helontsika. Satria samy efa nanota avokoa isika rehetra, tsy tamin'ny namantsika ihany fa tamin'Andriamanitra ihany koa. Noho izany dia mila mangataka famelan-keloka isika ary ilaintsika ihany koa ny mamela ny heloky ny hafa. Araka ny efa nianarantsika tany aloha dia hitantsika fa ny fahotana rehetra izay ataontsika dia natao tamin'ilay tompo sy mpanao antsika, kanefa azontsika ataony mangataka ny famelana ireny heloka ireny ao amin'i Jesosy. Tsy hoe satria mendrika izany tsika, tsy mendrika an'izany tsika satria tsy misy tsara ao amintsika na dia kely azy, fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia azontsika ataony mangataka izany. Ka rehefa takatsika izany fahamarinana izany, izay sika vao afaka mandray famelan-keloka ary
rehefa mandray ny famelan-keloka ho zava-misy isika izany hoe navelan'andriamanitra ny elontsika dia manomboka haintsika amin'izay ny mamalona ny lasa sy mamela ny eloko ny hafa tsy hoe mendrika ny avela eloka ihany koa ireo hafa ireo fa mamela eloka isika satria efa nomen'andriamanitra izany famelan-keloka izany ary ilaintsika ihany koa izany. Tadintsika tsara Jesosy rehefa nampianatra dia hoy Jesosy tao amin'ilay vavaka nampianariny manao hoe mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ry mpianoavana, mba azahoantsika famelan-keloka dia mila mahatakatra ny famelan-keloka izay natolo Jesosy antsika isika ary mila mamela ny eloko ny hafa ihany koa. Impiry tokoa moa isika no mendrika avela eloko ary impiry koa isika no tokony amela ny eloko nanao tsy mety amintsika. Ilaintsika ny mandinika fatratra izay voambaran'ny tenin'Andriamanitra. Verina amin'ny tantaran'i Josefa isika. Hitantsika fa mbola namindra fo hanavotana ny fifandraisan'ny fianakavian'i Josefa. Araka nefa nambara tany aloha dia misy fifandraisana tsy milamina, tsy dia mety loatra tao amin'ireo fianakaviana ireo. Kanefa dia mbola niditra trehatra indray Josefa mba azahoana manavotra, manamboatra, mitsabo izany fifandraisana izany. Tsy nitahiry lolo-po izy ary tsy namerimberina ihany koa ireo zavatra niseho tamin'ny lasa. Impiripiri sika no manao fihetsika tahaka izany, mamerimberina indray ireo zavatra niseho tamin'ny lanka tsy mety miva mihitsy ilay olana. Eny, mety tsy azo heverina nisy ny filaminana indray ao amin'ny fianakaviana izay efa lasa zadrara amin'ny fitadiavana ny fomba andratrana ny hafa, zavatra tena misy moa izany. Kanefa tsy tahaka izany ny fomba fisainan'i Josefa. Hitantsika tamin'ny fihetsika izay nasehony fa ny riny ny amalonan'izy ireo, izany hoe ireo le fianakaviana ireo ny lasa sy mba azon'izy ireo mandrosa amin'ny pitiavana sy amin'ny fanekena izany lasa izany. Raha toa mantsy ka hafa noho izany ny fomba fisainan'i Josefa dia tsy ho tsara tahaka izay ambaran'ny Baiboly ny mety ho fiafaran'ny tantaran'izy ireo. Hoy ny apôstôly Paoly eo amin'ny Romanina 4:7 sy 9. Sambatra izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany, sambatra izay olona tsy sain'i Jehovah eloka. Fanontaniana apetraka mba ho saintsaintsika amin'ny famarana ity fiarah-mianatra ity hoe ino no ambaran'ny Paoly amintsika ny amin'izay nomenantsika ao amin'i Jesosy? Ahoana ny tokony ho fiantraikan'izany teny fikasana mahafinaritra izany eo amin'ny fihetsika ataontsika amin'ireo nandratra antsika? Fanahy masina ne ampitoetra izany lesona izany ao anatintsika mba ahaizantsika mamela ny eloko ireo nandratra antsika ary mba tsy azontsika mamerimberina ao an-tsaintsika indray ny ratsy izay nataon'izy ireo fa mba ho adinitsika n'izany. Farina teo indray ny fiarahantsika mianatra androany, ny namanao Pasteur Andrena Sojonina ny teo amin'ny fanolorana ary namana Kaleba kosa ny teo amin'ny lafiny teknika. Mametraka ny mandra-peona vetivety indray. Adventist World Radio, the voice of hope. Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaim-pona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany. www.awr.org na www.feofanantenana.org.